aminareo any ariavana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay andriamanitra ray sy jesosa kristy tompontsika. Amen. Jehovah no mpanavitra, Jehovah no mpanavitra. Zany no misongadina amin'ilay mofinainantsika anio ao amin'ny bokyny Isaia toko fahavalo amby efapolo ny andininy faraky ambiny folo hatramin'ny fa roa amby roapolo. Asongadiny izao mofinainantsika eto izao fa miavaka ny fanavotan'Andriamanitra ny olona dia ny zanak'Israely zany. Io fanavotan'Andriamanitra io a dia ambara voalohany indrindra fa fanavotana araka ny safidiny, koa satria Jehovah no mpanavitra dia manao izay tiany izy, afaka misafidy izy. Izany no ahitantsika amin'ny verimberina ato anatin'ity mofinainy ity, manao hoe ny tenako, eny ny tenako ihany no nanaovako izany, ary koa ny hoe izao dia izao ihany no miteny sady miantso, araka ny andininy fa raika ambin'ny folo sy ny fadimy ambin'ny folo. Izany hoe izany ilay Jehovah mpanavitra dia Jehovah mahatanteraka ny sitrapony hatramin'ny voalohany, hatramin'ny faharimy, eny hatrany am-piandohana mihitsy aza no nanatanterahan'Andriamanitra ny lalam-pamonjena na ny planina ny famonjena. Mazava arak'izany fa tsy araka ny safidintsika na araka ny vokatry ny asantsika na araka ny ezaka manokana ataon'ny olombelona no amonjena azy, fa araka ny safidy madiodion'Andriamanitra izay safidy ny raha teo izany. Fa hitantsika eto amin'ity mofinainy ity koa, satria Jehovah no mpanavitra dia ilaina ny fanarahana ny didiny. Ny fanavotan'Andriamanitra zany dia fanavotana ho an'izay manaraka ny didiny na ny lalàna. Ny fanarahana io didy io no andraisana ilay fanavotana na ilay famonjena ao amin'Andriamanitra, andraisana fitahiana ho an'ny tena kanefa ho an'ny taranaka mifandimby koa izany fanarahana ny didin'Andriamanitra izany, tahaka izay hitantsika eto ny andininy fahafito ambin'ny folo hatramin'ny fahasivy ambin'ny folo dia ampanarahan'Andriamanitra ho an'izay mankato ny didiny ny fitahiana, ny fahavelomana ary hatramin'ny taranaka mifandimby aza izany. Fa ny zavatra hitantsika ihany koa eo amin'ny andiny ny faharoapolo hatramin'ny faraky amby roapolo dia hitantsika fa ilay Jehovah mpanavitra, ilay fanavotan'Andriamanitra dia mendrika hotoriana, mendrika ho ambara erantany erantany. Torio amin'ny feo mahafaly, ambarao eny aelezo any amin'ny farany tany ny fanavotan'Andriamanitra. Lehibe loatra mantsy ilay fanavotan'Andriamanitra ka mendrika ny hotorian'ny fiangonana, ary izany fanavotan'Andriamanitra zany raha teo no filazany tsara izay torian'ny fiangonana, raha tsy maintsy hitory ny filazany tsara isan'andro ny fiangonana. Ryavako malala, tsy ny hanarabiraby na hanendidresy na haneso na sanatriko aza hanetsetra eo anoloan'ny fahoriana na ny fizahan'ny toetra mahazo ny zanak'olombelona no anjaran'ny fiangonana, fa ao anatin'izao fahasahiranan'izao mihitsy no tokony hijoroan'ny fiangonana hitory ny fanavotan'Andriamanitra, hitory an'ilay Jehovah mpanavitra. Koa na dia mikatona avokoa aza ny lalana rehetra sy ny fiainan'ny zanak'olombelona, na dia mikatona avokoa aza ny lalana izoran'ny zanak'olombelona, ilay filazany tsara tsy mba mety sakanana kosa dia tsy maintsy hotorian'ny fiangonana ombeny ombeny
naoviana naoviana ary nahaiza nahaiza mete zary ry havako ho mpitory ilay filazana tsara ilay filazana tsara ny fanavotan'andriamanitra indrindra amin'izao vanim-potoana mahafadiranovana loatra ny zanak'olombelona izao izany raha teo no mampiavaka ny fanavotan'andriamanitra dia ho an'andriamanitra irery any ny voninahitra amen ivavaka isika misaotra anao izay andriamanitra ny amin'ny teninao izay nomenao anay mampahatsiaro ilay fanavotana lehibe fanavotana sarobidy izay notanterahana tao amin'i Jesosa Kristy zokinay tsaronay indrindra fa manana anjara amin'izany izay ka dia indro hotorinay hoeran-tany horen-tany horen-danitra ny fanavotana lehibe izay nataony Kristy ho anay ankehitriny izahay dia mametraka ireo izay ao anatin'ny aretina ao anatin'ny fahoriana ireo izay mahatsiaro ho very fanambolavelona ianao andriamanitro amonjy azy ireny araka ny abe nindra fonao dia ataonay sy angatahnay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay izany vavaka izany amena.